Kafalina ray tokolasy tompavy no iarabanantsika rehetra izay manaraka ny fahitalavitra on RTV ao amin'ity alina ity no manasantsika rehetra amitiavana ampanajana ihany koa anaraka sy onjo hatramin'ny farany izao on tsipiriam-bavaoantsika izao ireto ary ny lohatenim-bavao. Eo amin'ny lafin'ny fambolena kosa dia mbola tsy maraka ny filan'ny mponina eto Madagasikara ny vokabary isan-taona. Isaraka izany ny paikady mba ahafahan'ny Madagasikara mahaleo tena arabary any amin'ny taona 2024. Magataka ny amoana ny Petra Kotinena tsy misy fepetra ny ACFI na ny hetsika fanarenana ifotony. Tsy hitondra filaminana velively ho an'ny firenena ny fanagadrana mpanao politika amin'izao akatoky ny fifidianana izao ho iatrany izy ireo. Tsy mbola naray ny porofo mahakasika n'ilay bulletin unique précoce kosa ny eo anivon'ny voamera-pirenena mahaleo tena misana ny fifidianana. Nambaran'izy ireo fa tsy maintsy hisy ny fepetra ho raisina raha toa ka misy izany. Tsy manara-penitra ary manitsakitsaka ny zon'olombelona ny fonja eto Madagasikara na ny fanazavana izay noentin'ny Amnesty International. Mitarazoka ihany koa ny fitsarana eto Madagasikara ka tokony ho hatsaraina. Ny andindinireny vaovao ireny avy hatrany eo amin'ny lafin'ny politika no anokafantsika ny fiarana ao amin'ity takariva ity milohanjana nefa dia azo adino fa aorianan'izao fampalalambavao zao dia anaraka ny fandarana tapatapakatra isika izay andraisana ny candidat laharana faharoambiroapolo mahafalo Olivier Sonandrasana eo ihany koa ny candidat laharana fasivy Rabe Archou Sara. Lafin'ny politika miparitaka eraka ny tamandrotra serasera amin'izao fotoana izao ny mikasika n'ilay bulletin unique efa précoce. Amin'ny anaran'ny André Rajoelina izy ity raha ny fanazavana no entin'ireo mpisehatra eo anivon'ny tamandrotra serasera nisy tamin'ireo candidat ihany koa no napafantatra izany tetsy amin'ny CENI nandritra ny fivoriana izay nataon'izy ireo ny zoma lasa teo ho an'ny CENI manokana dia mbola tsy navoaray an'izay porofo mahakasika ny bulletin unique izay izy ireo. Nambarany raha teo fa sarotra no isin'izany manoloana ny fisiany bulletin tokana izay tsy voaka ratsy ny andro ny fifidianana eto Madagasikara. Efa misy ihany koa ny laharana izay ahafahana mametaka amin'ny latsabato izay ataon'ny voaka malagasy moa ao anatin'izay fifidianana ho filohan'ny pirenena izay. Ho an'ny olo-pirenena tokony andraisana fepetra izany satria miteraka alabato sy tsy fanarandalana. Zay mitasy ho alalaina eo amin'ny sariny aja manantsoa. Mampiany ny olo-pirenena amin'izao fotoana izao ny vaovao mieleny amin'ny tambazotran-tserasera milaza fa misy ny bulletin unique précoce amin'ny anaran'ny candidat André Rajoelina. Miendrika fangalaram-bato sahady izany ary tsy hivoaka ny tena safidy-mbahoaka raha izany no hitranga ka ho very safidy ny malagasy. Raha ny nambaran'ireo olon-tsotra izay sendranay dia tokony handray fepetra avy hatrany ny CENI ary anasazy farak'izay aingana raha toa ka tena misy ity hitranga mamohetra ity. Kose ny alabato rehetrarehetra zay sio teto amin'ny firenena aloha ao anatina fifidianana ohatran'izao matetika ny olona ao anatin'ny fanjakana foana zany no mahita lalana anaovana an'izay zavatra izay. Tokony handray fepetra CENI satria ny CENI zao ny ratsana anankiray mpikarakara ny io fifidianana io mandavorala io fifidianana io. Misy io zavatra io zany dia tokony ho ravana le izy. Tokony patariny CENI aiza misy an'izy tokony fiteriny zay zavatra zay. Izy zao ny mpanjakana mahepaheto. Mevitro aloha tsy mety zany satria lasa ohatrany hoe lasa kolokolo tsy mandeha amin'ny tokony ho izy. Petra tokony ho raisina mahakasika an'izay zavatra zay zany tokony faizina zay tratra manao an'izay zavatra zay. Fijerena melomba ijerena an'izay zavatra zay indray misy manaramaso. Etsy ankilany raha nanontaniana mahakasika azy ity ny CENI dia nanambara fa fanakorontanana sem-bahoaka izany rehetra izany tsy mbola naharay porofo mazava mikasika azy io ihany koa izy ireo. Tsara ho fantatry ny vahoaka malagasy ihany koa fa bulletin tokana roa karazany no efa naparitaka. Ny iray modely nomenareo candidat ampianaranareo olo-pirenena, ny iray kosa anaovana formation ho an'ny société civile ary samy manana 570 avy ireo candidat. Ny zavatra mandeha any amin'ny ataoko hoe tambajotra isan-tsokajiny any dia osoka fampiasana nytony bulletin efa miparitaka tony dia amin'ny alalan'ny teknôlôjia moa zany dia esorina le soratra ary azo jerena ao anatin'ilay site zay nandefa azy izany.
efa nozarainy seni amin'izao fotoan'izao a dia le bulletin unique mahazatra ihany fa tsy soratra formation indray no eto fa soratra hoe modely ity indray a dia nozarainay a ho an'ny candidat tsirairay avy samy nahazo 5 amin'ity bulletin unique modely ity zany zareo a ary afaka manao dika mitovy izy a mba hoentiny anao a ny fampielezan-kevitra dia le bulletin unique misy soratra hoe formation izay nozaraina ho an'ny société civile sy nampiasain'ny senia ho fanabeazana sy ho fampianarana ny olona amin'ny fampiasana ny bulletin unique. Tsy tokony isalasala ihany koa ny olom-pirenena ny amin'ny mety sy ny osika satria misy numéro samihafa avokoa ireo bulletin rehetra ary efa fantarina mialoha ny numéro an'ny bulletin tokana izay ao anatin'ny bureau-mpifidianana iray. Tsy maintsy misy sonian'ny tompon'andraikitra ao amin'ny bureau-mpifidianana ihany koa ny bulletin unique rehetra zay vao manan-kery raha nambarany filohan'ny levitry ny senia hatrany. Voalohany indrindra aloha ny bulletin unique tena ho ampiasaintsika amin'ny fahafitony volana novambra ho avy zao dia ohatran'izao ny endriny fa saingy tsy misy ny soratra eo ampovoany ary tsy azo hatao dika mitovy na photocopie fa raha vao ataonao photocopie le izy dia mivoaka misy soratra be dia be hoe copie tonga dia raisy fotsiny. Misy ihany koa ny famantarana manokana izany hoe samy manana ny numéroany samy manana ny laharany ny bulletin unique telo hetsy sy folo tapitrisa ho ampiasaintsika amin'ny fifidianana io. Tsy hisy bulletin unique itovy laharany zany ary farany dia efa mipetraka tsara ny traçabilité zany hoe ny bulletin unique tsirairay avy zay ampiasaintsika dia efa ho fantatry ny seni hoe ny laharana izao ka hatramin'izao dia handeha atsy amin'ny bureau de vote atsy. Alohan'ny andatsahana azy ao anatin'ny vata fandatsaham-bato dia tsy maintsy ilay bulletin unique nalaina tao anatin'ny bureau mpifidianana ary vita sonian'ny mpikambana ao amin'ny bureau de vote eto ambonin'ity sonia ity. Raha tsy aivina dia nisy tamin'ireo candidat nivory teny nanisana ny zoma lasa teo no nanao fitarainana mikasika ny fisin'ity bulletin unique précoché ity ka mampitandrana arak'izany ireo manakorontana ny sembahoaka ny seni. Eo amin'izay lafiny politika izay ihany dia mangataka ny amoahana ny petarakoto ny rina tsy misy fepetra ny hetsika fanarena ifotony eto Madagasikara na ny CFI tsy tondra fitoniana velively ho an'ny Madagasikara ho anatin'izao fanomanana ny fifidianana izao mantsy ny fanagadrana mpanao politika tahaka itony. Makasika ny fifidianana kosa indray dia naneho hevitra izy ireo fa tsy atokisan'ny vahoaka intsony ny rafitra izay mpikarakara n'izany fifidianana izany fa io ihany koa ny fisian'ny lisam-pifidianana izay tsy manara-dalàna. Misy amin'ireo candidat no manara-roatra ihany koa manao alabato ao anatin'ity lisam-pifidianana izay tsy ara-dalàna ity. Fanadina hoentin'ny tantely rabe ny lalana eo amin'ny sariny itiavana raha manantsoa. Mitaky ny famoahana ny pety rakotiniaina ny HFI tany demokratika Madagasikara ka tokony alalaka ny faneho-kevitra ny fampitiniana ihany no vahaolana eto anivon'ny firenena. Saina frantsay ihany nampiasainareo teo nalaina tamin'ny fable de La Fontaine de mboly La Fontaine ihany re koa no ampiasaiko amalina an'izay ianareo mampiasa ny petit io aroka tsoararotina no ny anarany tsinitsiniavo ny pety rakotiniana ka ivelo hoe petit citoyen fa manana ny hevitra izy ary pitarika toko taty zay tsy satakady no famoahana azy fa zay tsy mahataty hevitra samihafa oka tsy azakazaka haka fahefana tany demokratika ty fa nandevona aza atsika mbola resana ny maty indrindra fa nivelona samy velona ny hevitry ny maro mahatakatavitra anatin'ny sotoavana malagasy zany. Tsy lavirary ny lisam-pifidianana ka mitarika alabato tokony ho 13 tapitrisa ny vahoaka ifidy kanefa 9 hetsy sy 9 tapitrisa ny isan'ny mpifidy navoakan'ny SONI tsy mihoatra ny 5 tapitrisa ny mpifidy ary 3 tapitrisa hatramin'ny 4 tapitrisa ny doublon anatin'ny lisam-pifidianana raha ny kajikajy ny HFI. Araka izany tsy ara-dalàna ny fanisanany malagasy. Roy volana mahery zay no nagnesikesika an'ireo candidat reo hoe tsy mety lereo tiky élection ty fa hikarika kontana eto amitsika zahay esika mifanorenana ifotony dia mandala ny fiavagnana zany fiavagnana zany tsy tia korontana
ilavirsika ny korotana ka raha ity liste électorale tiako indesina anao fifitanana de korotana ninzo lahy raha toka mbola iroso amin'io lisym-pifidianana io isika eto Madagasikara dia hiteraka korotana izany raha ny nambarany HF hatrany nao vi nao va nao vanja izay ny fanambarana izay nataon'ny ACFI io marainy io fa amin'izay lafiny politika izay ihany dia tsy miditra amin'ny fanomanana ny fifidianana eto Madagasikara ny Amnesty International saingy mila jana kosa ny zon'olombelona sy ny fahafahana manatanteraka amin'izay zony izay mandritra ny fifidianana raha ny fanazavana izy ireo makasika ny fifidianana izay totsaintsika eto Madagasikara amin'ny fahafito ny volana novambra ao avy izao andeha rahantsika ny fanazavana hoentiny solitenan'izy ireo amin'ny fiteny vahiny. Dans tous les cas, Amnesty International sera là à chaque pas pour vérifier que justement les droits de l'homme sont respectés. Et on sera là aussi si des violations de droits de l'homme ont lieu malheureusement, comme nous avons vu par le passé. On sera là pour les dénoncer et pour appeler les autorités justement à respecter les droits humains de chaque individu. Donc il faut vraiment que ces élections se passent dans un contexte pacifique et qui respecte les droits de l'homme avant tout. La liberté d'expression, de manifestation pacifique, et voilà. Izay ny makasika an'iny fa eo amin'ny pejy politika ihany dia ao anatin'ny fivoriana ara-potoana ao an'ireo parlementaire eto Madagasikara isika amin'izao fotoana izao. Ao an'etsy amin'ny anteny miram-pirenena dia vitsy ireo solomamoaka no tonga miatrika an'izay fivoriana ara-potoana izay satria dia revo any amin'ny fanomanana fifidianana na ihany koa fanomanana kandida manoloana izany indrindra dia mananjo tanteraka an'io politika ny solomamoaka raha ny fanazavana izay noentin'ny solomamoaka Riftina Richard Jean Bosco androany nambarany fa zava-dehibe ny fanaovana politika satria toerana anaovana politika ny antemira-pirenena saingy manana didy kosa ny solomamoaka amin'ny andraikitra izay napetraka ny vahoaka aminy dia ny fandanina ny lalàna ka rehefa misy ny fivoriana izay ilainan'izy ireo dia tokony hiverina eny anivon'ny antenimira-pirenena ireto solomamoaka ireto. Andeha rahantsika izay fanazavana hoentiny izay ateo micro ny Clara Raholomanatsoa sary ny afitra rany. Député, ny ancien député aloha dia tokony marika fivoriana kanefa hitantsika ihany koa ny député sady manao lalàna izy ny député ihany koa no ny antenimira-pirenena dia tena fanaovana politika ankehitriny dia misy an'io resaka fifidianana io dia amin'ny ankamaroan'ny député miaritra amin'izany any amin'ny toerana sy ny circonscription maro samihafa any aminy miankina amin'ny député tsirairay ary sy fanomisan-tsiny ny hoe izy mivory izy any amin'ny toerana fa samy manana ny andraikiny izany ary samy manana ny conscience ny député ny mahasavoasazy ny député raha ohatra ka hoe ao anatin'ny session indroa mifanesy izy sy nanatrika ka sisy excuse tao anatin'izay fotoana izay dia azo ampiasaina izy ao anatin'izay fa eto dia manentana ny député namana mba indrindraindrindra ny eritrerisika ny loi de finance sy ny adidy amin'ny fanaraha-maso ny gouvernemanta na dia ao anatin'ny fotoana tena tery dia tery isika ao ankehitriny. Izay ny mahakasika ny lafiny politika fa tsy manaraka ny fiantra iraisam-pirenena ary tsy manaja ny zon'olombelona kosa ny fonja eto Madagasikara raha ny fitsirihana izay natao amin'ny Amnesty International nataony izay teto Madagasikara moa nanaovana izany nanomboka tany amin'ny taona 17 sy 2000 mitarazo ka ihany koa ny fitsarana eto amintsika raha ny fitsirihana izay nataon'izy ireo ka tokony andraisana fepetra na ihany koa atsaraina ny fomba fiasa eny anivon'ny fitsarana tany amin'ny taona 17 sy 2000 dia mahatraritra 20 ireo voafonja izay namony eny nefa tsy niatsika fitsarana akory hoatrany ny fanadihadiana izay nataon'ny Amnesty International ary ny atsasa manila voafonja eto Madagasikara dia mbola tsy nandalo fitsarana avokoa izay fantatra nefa ny fabetsaka eto amintsika. Andeha rahantsika izay fanadihadiana izay hoentiny Jenita Soalanaina eo amin'ny sariny Aja Manantsoa.
Misy fonja 12 eto Madagasikara dia ahitana ankizy tsy ampy taona manodidina 13 ka hatramin'ny 17 taona vao fonja ary zato isanjato tsy mbola nisy nandalo fitsarana avokoa. Ankabeazan'ireo ankizy ireo nefa dia voahentsika amin'ny resaka alabotry toy ny halatra akoho, ventina lavanilina sy telefônina. Efa moatra ny sasy tokony efen'ny fotoana izay nipetrahany tany am-ponja. Araka ny lalàna velona nefa dia tokony tsy moatra ny enim-bolana ny fitazomany ankizy tsy ampy taona miandry ny fitsarana na le hoe en détention préventive amin'ny teny vahiny. Etsy ankilany efa maro ireo ankizy efa mahavita 13 volana raha toa ka mahatratra 5 taona izany ny amin'ny olon-dehibe. Amin'ny ankapobeny dia mahatratra 20 isanjaton'ny zaza vao fonja dia tsy mbola voatsara avokoa raha toa ka 7 isanjato zany amin'ny vehivavy, raha toa ka 15 isanjato zany eo amin'ny lehilahy. Plus de personnes en attente de jugement que de personnes condamnées. Et là, on parle quand même de plus de 11 000 personnes. Certains semblent adopter, d'après nos recherches, une approche punitive. Que quand on rentre dans l'établissement pénitentiaire, dans le quartier mineur, et on demande qui a été condamné, il n'y en a aucun. Il n'y a que des prévenus. On parle d'enfants qui ont de 13 à 17 ans. La majorité, comme on l'a dit, c'est des vols de poulet, des vols de gousses de vanille. Miantso ny fitondram-panjakana araka izany Amnesty International mba handray fepetra indrindra amin'ny fanajana ny zon'olombelona. Betsaka loatra ny tarasoka amin'ny fitsarana, efa moatra lavitra ny tokony ho izy ny isan'ny voafonja, ka misy ary mifanaingitaingana mihitsy matory amin'ny alina dia mifandimby ary tsy misy torimaso hita raha tsy adiny iray ihany mandritra ny alina toriana. Ireo olona sahirana no tena misodra olana amin'ity raha fitsarana ity, maro amin'izy ireny no tsy mahafantatra ny zony fa eo ihany koa ireo tsy manambola akana mpisolo vava. Tao anatin'ny fonja 7 nitsodeny Amnesty International dia nahitana voafonja manodidina 1000 alina voafonja tsy mbola niatrika izany fitsarana izany ary misy ny sasany tsy fantany fianakavian'ny ntsony ny fisiny everin'izy ireo fa maty nefa any am-ponja. Tokony ho jerena manokana ihany koa ny resaka fahasalamana sy ny tsy fampisakafo satria io no isan'ny tena mitarika fahafatesan'ireo voafonja eto amintsika. Misy raha toerana vehivavy bevoka any am-ponja no tsy misitraka fitsaboana, eo ihany koa ny miteza zazakely. Zavatra anankiroa ny tena antony mahatonga ny atao hoe voafonja misavovona any anatin'ireny fonja ireny. Voalohany aloha dia mahantra ilay olona ka tsy manana eto manana ahafahany mandoa ny sarany izay ahafahany maka mpisolo vava. Zay aloha antony anankiray ka matetika izy ireny dia tsy fantany akory ny mahasamihafa ny hoe inona moa ny ilana mpisolo vava satria efa mahantra izy tsy nandalo fanabeazana izy ary tsy fantany ny makasika an'izay ka zay natonga ny fanadihadiana izay nataonay teto izay nafantoka anay bebe kokoa any amin'ny olona voafonja vonjimaika kanefa ny voatarazoka ela loatra ary matetika aza izany dia mihoatra lavitra noho ny sazy izay tokony nomena azy raha toa ka voatsara izy kanefa ny mbola tsy voatsara izy dia lasa mitarazoka ela loatra ny sazy izay omena azy. Faharoa manaraka an'izay dia makasika ny eo amin'ny cour criminel satria tsy misy fitsarana atao zany afa-tsy indroa isa-taona ihany eto Madagasikara makasika ny cour criminel ka anisany atao hoe ady izay ataonay ny mba hisiny izy io mihoatra n'izay imbetsaka kokoa zany fa tsy izay indroa isa-taona izay ihany. Tsy ireo voafonja ihany no misedra olana mahakasika ny raharahany fonja ity fa ireo mpiambina ihany koa manany amin'ny aina izy ireo satria vitsy loatra ny isan'ny mpiambina. Mbola olana ihany koa ny tsy fiampin'ny fitaovana toy ny fiara-ampiasaina anaovana ny asa na ny taratasy ampiasaina aza dia mbola manahirana. Manaitra ny fitondram-panjakana araka izany ny Amnesty International indrindra ny ministeran'ny fitsarana mba hanokana vola bebe kokoa hijerena manokana ny fonja mba hanajana ny zon'olombelona. Izay ny Amnesty International makasika ny ireo voafonja eto Madagasikara fa ho an'ny voamera maleotina miaro ny zon'olombelona ny sena IDH kosa dia nanambara fa tsy afaka atsaraina ny fiainan'ireo voafonja raha tsy misy ny fanenana ireo voafonja eto Madagasikara. Be loatra mantsy ny olona ampidirina ponja eto amintsika saingy tsy maharaka ny filana ny trano andraisana azy ireny. Raha ny nambaran'ny
voamera maleotena miady amin'ny zon'olombelona atrany dia zava-dehibe ny tokony hijerena amin'ny kalitahoan'ny fonja eto Madagasikara. Nisy araka izany ny fandiniana latabatra boribory hanatsarana tontolon'ny fonja eto Madagasikara izay nitotsaina androany tsy koron-drano ahafana zany mijery ihany koa ireo olana sy hitondrana vahaolana mahakasika izany. Tanteraka be ny lalana sy tiavana rakotondrina nonanao izay fanadihadiana izay. 4 alina ireo vafonja manerana ny Madagasikara, 100 ireo nefa no mbola tsy voatsara. Mandidina ny 20 ny fonja eto Madagasikara. Mitombo isan'andro ny vafonja kanefa tsy masehaka ny fonja intsony ny toerana. Mba ho fikaroham-bahaolana manoloana izany ary dia nisy ny fionana latabatra boribory izay nandraisany teo anivony ny ministera fitsarana anjara niaraka tamin'ireo fiarahamonim-pirenena avy eto an-toerana sy avy any ivelany. Ny avy eo anivony voamera maleotena ho fiarovana ny zon'olombelona. Tokony jerena akaiky ny fampianana ny famonjana eto Madagasikara ary mila tazaina ihany koa ny vahoaka. Tsy mifanetana tsonitsy zany amin'ny fitombony mponina ny fonja izay misy ary tsy vitany hoe tombony isan'ny mponina fa ny tombona koa zany isan'ny olona fonjaina isan'andro hoe olona mijery fonja zany be loatra, tena be loatra izy. Zany hoe misy zany le ohatrany hoe fahazarany mpitsara amin'ny ankapobeny hoe mampiditra olona fonja. Nefa zay zany no mazavainy zareo tompona andraikitra ao ministeran'ny fitsarana teo hoe efa misy ozy izy ao anatina alala fa zany hoe mbola namafisinay tatoato zany amin'ny alalan'ny circulaire. Misy ihany koa ny herisetra mahazo ireo vafonja ampiarina amin'ireo tompona andraikitra ny sazy raha toka misy ny manao izany. Zany efa andalana izy io ary vinavinaina ho fitaina farak'izay haingana mba ahafahana mamindra n'ilay vafonja eo an-tanimora indrindrandrindra amin'ny fonjako sady efa telo moa io tsy manara-penitra dia misy fonja maromaro no ao anatin'izay vina zay ho atsangana anisan'izany ny Atsimondrano izay amindrano manokana ny vafonja aty an-tanimora makeny amin'ny fonjako avao eny Atsimondrano. Dia misy koa any amin'ny faritra atsinanana any efa projet efa hely zany fa izao zany ny ministera miezaka anatanteraka ny misy amin'izay zany. Izao fanasarana ny fiainan'ny vafonja izao dia manaraka ny fipetrany firenena mikambana ho fanajana ny anarany Nelson Mandela izay vafonja nandritra ny 17 taona nefa tsy nisy ny eloka vitany. Eo amin'ny pejin'ny fanabeazana kosa indray dia mpianatra mahatratratra any amin'ny 550 sy 703 alina no raisina eny anivon'ny Anjerimantolo etsy Ankatso ho amin'ity tao mpianarana 24 sy 20 sy 2 ity raha ny fanavana izay noentiny teo anivon'ny université niakatra 300 teo ny tapahafana baccalauréat amin'ity taona ity ka ny atsasa manilana izy ireo dia saika afaka miditra avokoa eny amin'ny université. Nahitana fitombony izany raha noarina tamin'ny taondasa satria ny ray pahefatry ny mpianatra afaka fanadinana ihany no afaka miditra eny amin'ny université Antananarivo teo aloha. Amin'izao fotoana izao dia nampitombona izany vokatry ny fisian'ny lalam-piofanana vaovao sy no ny fanatsarana eo anivon'ny université Clara Raolomanantsoa eo amin'ny sariny afitra lalaina. Miisa 170 alina ireo mpianatra afa-panadinana baccalauréat amin'ity taona ity ary maro amin'izy ireo no maniry ny hanao fianarana eny amin'ny Anjerimantolo. Fantatra kosa fa nahitana fiakarana ny tahan'ny fampidirana mpianatra eny anivon'ity sampam-pianarana ambony ity raha oharina tamin'ny taondasa. Mpianatra miisa 550 sy 703 alina no raisina izay mizara amin'ireo fakulté maromaro ao anatin'izany ihany koa ny ES Antsirabe sy ny ESSI Soavinandrino. Ankoatr'izay dia fantatra ihany koa fa isy ny fanofana mpitaindavitra na formation en ligne ho an'ny mention 10 sy ny fakulté ny teny sy ny aisoratra ary ny siansa mahaolona na ny FLSH manomboka amin'ity taom-pianarana manaraka ity. Etsy andany ny fisian'ny fakulté vaovao dia ny sciences politique izay sambany voaisy eny amin'ny Anjerimantolo.
ho tanterana ny 12, ny 13 ary ny 14 ny volana desambra ho avy io kosa ny fifanana voalohany idirana amin'ny taona voalohany eny amin'ny Université Antananarivo ary eo arinkelin'izay ny agronomie. Adievitra fampafatarana programme anasy fa ny okevitra sy famelabelarana ara-politika manomboka izao dia omena vahana manokana ny tontolo ny fividianana sy ny fampelezan-kevitra eto amin'ny ONR TV sy ONR Radio. Tongava ary manantona anay dia nizao ety amin'ny immeuble STOI Ankoronano na antsony lahara telefônina 03411 965 74. Ame tokony voaka malagasy aho ary tena ifanaraka aminy fa reto zavatra reto ny tanteraha amelina ny tetikasa fampianarana indray isika ho an'ny rehetra fitaovam-pianarana kit scolaire ny fanofanana fidiony miary fa tsy mpampirohoro fidiony numéro 25 fidio marka Ravalomanana. Fédération malagasy ny basketball manolotra championnat national 1A Laisvavy ao amin'ny Palais du Sport ny 12 hatramin'ny 20 octobre. Sponsor Vigie, PMU Madagascar, boisson officielle Ovive, XXL, partenaire média Live Sport, TVM, RLM Communication, ONR TV Radio, AZ Radio Télévision, RDJ. Championnat national 1A ny 12 hatramin'ny 20 octobre. Sponsor officiel 4G Baitelma, Mayenne Can Madagascar. Ho vahin'ny fandarana tapatapakaditra ho amin'ity anio ity ny candidat laharana 20 Mahafalo Olivier Solonandrasana. Ny candidat laharana fasivy Sara Rabearso. Fa lehilahy foana no maro anisa tamin'ny sehatra rehetra hatrany amina filoha hatrany amina chef de azatonona ary fandarana tapatapakaditra ho arahana eto amin'ny ONR TV anio alina amin'ny 7 ora sy sasany. Araka ny nanaratsika azy teo aorianan'ity fampalambaovao ity zany no anaranao ny fandarana tapatapakatra eto amin'ny ONR TV ao amin'izao alina izao ny candidat laharana 20 Mahafalo Olivier Solonandrasana eo ny koa ny candidat laharana fasivy Sara Rabearso no vahiny ao anatin'ity fandarana ity izay anasanantsika rehetra zany tsy saraka amin'ny fahitalavitra ONR TV. Toyantsika ny fampalambaovao amin'izao alina izao manjaka ny tsy fandrimpahalemana eny amin'ny fokontany Ankorondrano Andranomahery ny fanendahana no tena ikoezana mihitsy eny an-toerana amin'izao fotoana izao izay hitondran'ny mponina fitarainana amin'ireo tompon'andraikitra efa nisy raha teo ny fanasana andraikitra izay noraisiny mpitandro ny filaminana saingy mbola tsy ampy izany amin'izao fotoana izao satria lasa andavanandrom-piainan'ny mponina mihitsy ity asa fanendahana ataon'ireo olonjatry eny an-toerana ity. Nanao ny fanadidina afanoelara andrianatenaina eo amin'ny sariny aina roela. Maro ireo faritra mbola anjakany tsy fandrimpahalemana eto Antananarivo sy ny manodidina amin'izao toy ny eny Anosy, 17 hektara, Isotry ary ireo maro tsy voatanisa. Ho aneo tamin'ny fokontany Ankorondrano Andranomahery manokana, betsaka ireo trangana tsy fandrimpahalemana toy ny aripôsy sy ny fanendahana. Manodidina ny amin'ny 7 ora alina eo no anaovan'ny olon-dratsy ny asa ratsiny raha nambaran'ireo mponina ary ireo pody alina dia saika lasibatra avokoa. Dia rehefa any amin'ny alina vao miditra izany eo amin'ny anfolo dia riazona série zany manomboka misy ny tsy fandrimpahalemana io miditra mankaty aminay
dia ry lalana Kazinanga misy lalana Tambary zany matetika dia hitanao misy lalana vaovao iny eo Tambary dia amin'iny zany misy rehefa eo any amin'ny sivy dia besaonina miasa ty aminay tsy falepalemana zany hoe ty aminay ohatry ny hoe ilay sitositona mahery zany fa ale izy koa tsy olona avy ety aminay fa olona étrange zany ny fafety ety aminay ety. Etsy ankilany nanambarany teo amin'ny fokotany fa efa manao ny ezaka rehetra mba hisin'ny filaminana eny an-toerana ka efa miara-miasa akaiky amin'ireo mpitandro filaminana izy ireo ho fitandrona filaminana indrindra amin'ny alina. Manana voamera fandriam-pahalemana maromaro zay tao ny fokotany Akondran'Andramahery dia zareo manao laronde amin'ny alina miaraka amin'ny polisy eo amin'ny PPA 2 village des Jeux manao toro zareo amin'ny alina dia apetraka amin'ny eny polisy satria zay miara-miasa amin'ny polisy dia ny polisy no mandray mandraikitra feno zay zavatra izay. Mila melo avokoa araka izany tsirairay amin'ireny olon-dratsy ireny indrindra ireo mody amin'ny alina ary tokony hampandrehatra mitandro filaminana raha misy ny tranga hafahafa. Tsy mbola maraka ny filan'ny mponina eto Madagasikara kosa ny vokabary izay vokarintsika isan-taona raha ny tatitra izay navoaka ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana. Betsaka moa ny antony mahatonga izany anisan'izany ny tsy fahampian'ny mpitaovana eo ihany koa ny tsy fahampian'ireo matianina izay misehatra eo amin'ny famokarana vary eto Madagasikara fa indrindra ny tsy fahafan'ireo tantsaha mamoaka ny vokatra eto an-drenivohitra manodidina ny 4 miliara taona isan-taona ny fitambaran'ny vokabary rehetra amin'ireo sopitry Madagasikara ao anatin'izay vokatra isan-taona izay. Ankoatran'io fa dia mbola manafatra hatrany amin'ny 2 hetsy taona isika eto Madagasikara vary avy any ivelany izay anampiana ny vary izay ho ampiasain'ny mponina eto an-toerana. Manoloana izany indrindra dia nisy moa ny dinika izay nifanaovan'ny ministera tamin'ireo mpiara-miombon'antoka niaraka tamin'ireo teknisiana sy ny matianina mba ahafahantsika aleo tena arabary anoany amin'ny taona 2020 anoany. Clara Raholo Manantsoa eo amin'ny sariny afitra. Mahery ny 5.20 isanjato ny vahoaka malagasy no mivelona amin'ny fambolena sy fiompiana ary mamokatra eo amin'ny 4 miliarda taona isan-taona eo isika raha ny vary manokana. Na izany aza mbola tsy maraka ny filana anatiny ny vokatra azo avy eto an-toerana ary voatery tsy maintsy manafatra avy any ivelany eo amin'ny 200,000 taona isan-taona eo isika mba ahafahana mameno izany filamponina izany. Mbola maro ny olana sedran'ny malagasy eo amin'ny sehatra ny fambolem-bary amin'izao fotoana izao. Anisan'izany tsy fananan'ny Madagasikara fitaovana fa eo ihany koa ny tsy fidinan'ireo matian'ny fotony sy ny olana maro hafa. Izany rehetra izany dia miteraka olana eo amin'ny vokatra raisina izay olana lehibe tokoa satria kely ny vokatra azo raha toa ka azo atao tsara ny mampiakatra izany raha toa ka tanteraka soma tsara ny tanjona izay apetraky ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana. Raha ny tapitony zany aloha tena hotenenina dia hoe navita teo 4 millions de tonnes zany resaka vary raha ny ohatra ny tamin'ny herintaona ilay izy dia ny tombo 300 isanjato fa raha ny ohatra ny tamin'ny taona talohan'izay dia ny tombo 10 isanjato fa araka ny hitantsika tamin'ny herintaona dia nisy be da be ny favoazana nazo arakaraka tamin'ny toetrandro izay nahazo antsika teto nisy cyclone nisy ny haitany dia ireo no mifangaro dia ambany be zany vokatra tamin'ny herintaona. Na zany naty zany raha tsy mbola ampy antsika zany ny vary mbola manavatra tsika raha ny atotanisana avoakan'ireo mpikirakirana izany navoaka ny tany amin'ny ministeran'ny commerce koa dia tena mbola eo amin'ny 200,000 tonnes no vary ahafarantsika zany zao. Fahaleovantena ara-bary ho an'i Madagasikara io no tanjona amin'ny taona 2020. Mba hatratrarana io tanjona io dia nisy ny dinika izay niarahan'ny ministeran'ny fambolena sy fiompiana tamin'ny mpiara-miombon'antoka maro sy ireo mpamatsy vola. Napetraka ny atao hoe chaîne de valeur izay fototra ianganana tanterahana io tanjona io. Anisan'izany ny fanaraha-maso ny fambolena hatrany am-piandohana, ny fanodinana azy ary indrindra ny famokarana. Izany hoe izy ny fiara-miasa eo amin'ny tantsaha madinika sy ny mpandrarava vaventy ary ny orinasa mpanodina na indostria. Ireo telo ireo no heverina fa hitondra vokatra tsara ka natratrarana ihany koa ny tanjona fahaleovantena ara-tsakafo ny taona 2020. Dia misy resaka chaîne de valeur zany tena atao anatin'ilay izy dia resaka chaîne de valeur tsika dia manomboka ny fiandohan'ny famokarana zany hoe mijery ny resaka intrant hoentina mokatra any amin'ny resaka famokarana
atrany amin'ny fanodonana dia izay zany ny tena jerevanao anatin'izay ka ny fiarah-miasa ny vondrona anankitelo dia ny ireo tantsamadinika ireo raharaha lehibe sehatra ny fambolena sy ny fimpiana ary ny mpandraraha amin'ny resaka fanodinana koa zany misy anankitelo zany ireo dia rehefa jerevana ireo dia misy intersection misy zavatra irahana dia hoe mifameno zany zavatra ataon'izy ireo dia misy ny atao hoe izay zany dia mivoina atao hoe agriculture contractuelle izany hoe ireo tantsahantsika dia ny ankabeazany dia tsy manana tany vavety ahafahana mamokatra dia tsy manana koa ny fitaovana dia izay zany mahatonga ny hoe agriculture contractuelle nahafahan'izy ireo miara-miasa amin'reto mpandraraha lehibe reto. Mbola anatin'ny fanomanana tanteraka moa ny ministera sy ny mpiara-mombona antoka maro samihafa ankehitriny ary fantatra fa amin'ny taona ho avy io no hanomboka ny fanatanterana ny dinika izay ny fanaovan'izy ireo. Saina nanomboka androany ny andiany faharoa amin'ilay hetsika fampiratiana ara-toekarena izay atotosaina itsy amin'ny alliance andavamamba tanjona radio ao anatin'izao hetsika izao ny fampahafantarana ny malagasy rehetra anireo sehatra mety ahafahana mamokatra amin'ny lafin'ny toekarena eto a Madagasikara tany amin'ny taona 770 no efa nanomboka nanao an'izao hetsika izao isika saingy tamin'ny lafiny hafa amin'izao fotoan'izao kosa dia miendrika famparatiana ity hetsika ara-toekarena etsy andavamamba ity natrika izany fanoelana andrenatenaina teo amin'ny sariny aina roela. Zava-dehibe ny ahafantarana malagasy rehetra ny lafiny toekarena eto amintsika izay indrindra no anton'ity hetsika ity izay tarihin'ireo mpianatra amin'ny fakulté ekonomia Ankatso. Efa nisy ihany ny hetsika tamin'ny roa taona lasa izay ary ny andiany faharoa ity atao ity. Loha hevitra amin'ity andiany faharoa ity ny hoe gouvernance clé du développement na ny fitatana ny fanalahidy ho amin'ny fampandrosoana. Izany hoe ampahafantarana mandritra ity hetsika ity ny fahaiza mitantana eo amin'ny lafiny toekarena, sosialy, fampianarana, ny kolikoly sy ny sisa. Mbola olana eo amin'ny fampandrosoana eto Madagasikara ihany koa ny fisian'ny krizy eto amin'ny firenena ka mampiematra hatrany toekarena raha nambaran'ireo mpikarakara. Gouvernement zany dia karakarain'ny Université Madagascar département économique sy ny cabinet federation consulting. Ny ampisehoana eto zany dia mitantara Madagasikara hatramin'ny taona 90 ka makaty ary izy ity efa nisy tamin'ny roa taona lasa fa mitindray le thème zany eo ihany no retara économique Madagasikara fa mikasika ny fahaiza mitantana. Araka ny hita dia misy tokoa ny fivoarana ara-toekarena eto Madagasikara nanomboka ny taona 770 hatramin'izao vanim-potoana izao, ohatra ny fananganana orinasa, ireo karazana vola efa nisolo teto Madagasikara ary ihany koa ny lafiny fampianarana izay efa azo lazaina fa nivoatra tokoa. Ivadika etsy korondrano isika anisany manaitra ny maro ny fahitana an'ireo mpivarotra voankazo marobe izay mandravaka rahateo moa zany ny endriky ny tanàna saika hita eny an-toerana avokoa ireo voankazo izay tsy fahita eny amin'ny tsena hafa eto Antananarivo renivohitra. Mahasarika ny mpividy no efa antaonany maro kosa no niary tamin'izay sehatry ny fivarotana voankazo izay niponina eny an-toerana. Tantela be ny lalana sy tiavana rakotandina. Efa antaonany maro no nivarotra voankazo sy aty Akorondrano ity renim-pianakaviana ity. Isan-karazany voankazo varotana eny an-toerana, isan'izany ny coco, ny manga, ny papay, ny akondro. Isan'andro izy moa no mivarotra eto amin'ity toerana ity ary efa manana ireo mpanjifany manokana sy ireo izay mandaloka mividy. Misy ihany koa ireo voankazo tsy fahita eny an-tsena kanefa hita eny an-toerana toy ny voasary izay efa manomboka miailany ary ny zavoka, ny mangostana. Tena kilana zany ohatrany hoe somono, karama, vazaha, gasy, samy vidy daholo e. Misy koa kely maketo aminay ka mampavakazo, maka misy amin'izao zao fotoany manga dia maka manga, misy pastèque zao misy na le olona anao mariage ireny ary afaka maketo aminay daholo. Mandeha zao coco, pastèque zany tena mandeha satria ilain'olona amin'le mafana ny andro. Toy izao ny ankanton'ny loko maro samihafa teraka ireo voankazo ireto izay mandravaka ny tsenany ety Korondrano. Izay ny Korondrano fa ivadika any Kamerona any kosa isika ao anatin'ny vaovao avany ivelany dia lany fampolony indray hitantana ny Kamerona lany ho filoham-pirenena ao amin'ity firenena ity Paul Biya
izay fantatra fa efa nitatana izany firenena izany nandritra amin'ny 5 taona tamin'ny isa mavesatra moa no naresen'ny mpifaninana taminy ho an'ity filoham-pirenena vaovao ity dia natratratra any amin'ny 170 faingo 520 isanjato ireo olona nifidy azy raha toa kosaka 40 faingo 13 isanjato ny an'ny candidat Kamto Maurice andeha rahantsika izay fanadihadina izay. Voafity fanipiton'ireo filim-pirenena Cameroun i Paul Biya raha efa nitondra ity firenena ity nanomboka ny taona 2027 izany hoe 5 taona izay. Tamin'ny 7 oktobra moa no nataony fifidianany ka izao nandreseny amin'ny isa mavesatra indray izao 170 faingo 20 isanjato ny vatoazona raha toa ka 40 faingo 13 isanjato kosa any Kamto Maurice laharana faharoa. Manoloana ny fandreseny ity kandidaty kosa dia nanambara Kamto Maurice izay kandidat nandritra ny fifidianana tamin'ny 7 volana oktobra fa feno osoka tamin'ny fifidianana faran'iny ary nanao fanambarana amin'izany izy na eny amin'ny haino amanjery na eny amin'ny tambazotran-tserasera manazava ireo lesika rehetra hitany tamin'ny fanisam-bato. Andrasana arak'izany ny mety ho toany. Izay ny any Cameroun iny ihany koa ny antsika manakatona ny fampalalam-bavao eto amin'ny ONR TV ho amin'ity ala ity mankasitraka anao indrindra nanaraka sy nanjo izany hatramin'ny farany azadino rehefa aveo ny fandarana tapatapakatra fandarana izay ivanianan'ny kandidat ho filoham-pirenena mazava ho azy fambibana makasika ny fifidianana ny fampelezakevitra io ihany koa ny raharam-pirenena ny fandarana atsivina amintsika hatrany fa ny kandidat laharana 12 Mahafalo Olivier Solonandrasana sy ny kandidat laharana fahasivy Sara Rabe Arso no vahin'ny Pascal Arasoni sy iroty ao anatin'ity fandarana tapatapakatra ity. Amisotranao nanaraka ny fambalambavao hatramin'ny farany mamy fotoananao kosa ny sampany fambalambavao amin'ny raha hampitso indray tompo klasy tompoko vavy.